Ay. Fa mba misy zavatra iangaviako anao koa ary amin'ny anao ity miangavy lava tsisy farany ity. Tsy maninona ka. Teneno fa ataoko raha azoko atao. Zao ary an. Eny tompoko. Atsaharonao manomboka androany ny fiarahanao amim-parany. Aza simbainao ny hoaviny raha tena tia azy ianao. Inona ihany moa tokony mbola hiresahanao amin'ny olona mahantra ohatran'ahy? Hum? Ki. Tonga lany sady ve lesy izany resaka izany le. Aleoko lesy ny tenenina tamin'azy daholo ny marina. Fa tsy handre ny tambiny. Tambiny? Tsy azoko. Tsy afaka miaraka intsony akia izahay sy Parana. Izay ny zavatra nangatahan'i dadany. An? Eh! Lazao e! Hoe tsy maintsy atao izay azahoana an'ilay zazakely any amin'ny Melody. Zany ve? Hitan'lah fa tady hitombina le ahiahiko. Mpaka ataovy ireo ah. Zay ny antony ilana an'le zaza hakany ny taovany. Uhum. Orinasa fanjairana aneo fa tsy mpaka taova zany. Mody ndray ty ivelany hitanao hoe be mavo. Be mavo. Na koa zany. Jaune. Ny ao ambadika io tsy fantatrao. Nefa ohatran'ny mitombina ihany izany tenenin'i Vonjy izany an! Iza moa mahalala raha hoe hoe zavatra hafa no itedavany an'ilay zaza? He le ty de matahotra ny tsy omen'ny vony an'iny volo lavany iny anafosafony iny de manaraka efa mety manana izay. Shh, fa i dada ve no tao sa za e? Hita hoa. Ka za tsy tao fa mety ho marina izany e. Dia ahoana izany ry zareo ny ataontsika? Aty aminay indray aloha mametraka izany fanontaniana izany. Zay ange efa manana anjara asanay e, miasa. Mba anjaran'lah miketrika an'izany. Hitan'lah raha tsy vao herinandro dia miova fotsy daholo io volon'lah mavo be io. Mba anjaran'lah mieritreritra hoe inona ny atao. Mety tsy tadidin'le ty hatramin'izay ho ataony koa angamba. taiza koa nareo ela be e? Le zaza teto mitomany midradradradra ohatr'ireny inona ireny. Ao izy reto. Vao zao mihitsy io vao natory. Ahoana izy ao? Salama tsara? Iza rehefa tafavoakako? An? Tafavoaka? Tafavoaka ahoana? Tafavoaka izy hoa. Hum. Mba ataovy sérieux koa e. Kozy ve zany e? Fa ahoana izany nahatafavoaka azy tao? Tamin'ny fomba ahoana? Ny dadaniko. Sady avocat malaza any ivelany anie rangahy iny e! Hum! Dia izy izany no mipingapingana nanala azy tao? Tsy ataoko vita mora kosa izany e! Hum! Tena efa kolikoly avo lenta mihitsy matoa mivoaka ataoko. Seho azy tena ambony lalàna ange izany rangahy izany e! Nga raha avocat dia inona? Mazava ho azy. Ary ianao koa? Mitandrema ianao sao dia hifototra aminao izao zavatra ataonao tsy ampiheverana izao. Fa maninona nefa raha raisina io zavatra io e? Hum. Tsy te harary fo aho ry Neny a. Fa maninona nefa raha tsorina aminy e? Raha izao zavatra izao manko no mitohy an, dia mino aho fa tena ho sarotra mihitsy raha ny fanamba- fanatanterahana ny fanambadianareo. Ka fantatra anie ry Neny fa parany tsy hanaiky an'izany hisaraka hisaraka izany e! Haiko tsara ny toetran'iny. Ka maninona raha tsorina aminy anefa hoa e? Raha izao zavatra izao mantsy ny ataonao an, dia vao mainka mampijaly azy, dia mampijaly ahy koa. Dia tsisy vahaolana afa-tsy ny mitsotra. Tena ary an. Ao fa hiezaka aho. Miezaha mihitsy ianao miresaka aminy. Dia mahalala mandinika izy izay zavatra tokony hataony. Dia ianao koa maneho ny hevitrao. Maneho hevitra. Ny hevitro? Ary fa aiza tsy ora e? Niera tamiko izy fa hoe ohatran'ny hoe handeha ho any amin'ny reniny hono. Hay e! Ary ohatran'ny tsy nahalala an'izany aho an! Eny e! Mety tsy nifankahita taminao izy angambako. Fa ohatran'ny hoe raha ny filazany aloha izany dia ohatran'ny hoe marary hono izany reniny izany. Hay! Hay nisy an'izany e! Fa hono hoa, maninona moa ianao raha mba mandeha mijery an'izany reniny izany e? Tena tsy salama anie ilay izy e. Eny ary e. Aleo fa handalo kely any aloha izany alohan'ny handehanako hiasa e. Manao ahoana akia? Manao ahoana? Azafady ty akia mba omena Madame Melodie azafady e. Fa tany amin'iza ity? Tsy haiko fa olona teo no nanome anah an'iny dia omena Madame Melodie hono. Hay, misaotra betsaka ary e. Ie. Taratasy inona akia? Tsy haiko fa olona tao am-bavahady tao no nanome anah an'ity. Dia hoe omena Melodie hono. Omena Melodie? Fa misy olona ahoana ry sisa? Hatramin'izay tato tsisy an'izany ko izao no izy. Ka e ary zany izy hoe taloha. Taloha mety tsisy fa zao mety misy. Sady za anie madama tena matahotra be e. Hum. Zao ary e. Aleo ndry mandeha mody any aminareo an. Amin'izay tsisy mampatahotra. Tsy sarotra izany. Mody any aminay? Dia ahoana izany ny asako? Iza no hanao an'azy? Dia tsy miasa ako. Mitady olona tsy saro-tahotra indray aho. Andra kosa madama. Ity aloha mba vao kely azafady. Ka ahoana re izany? Izany hoe matahotra be mihitsy e. Tena matahotra aho, za irery kosa ve ny ato isan'andro nareo mandeha any foana dia. Sao aloha e. Aleo aloha antsoiko dadanareo. An? Dia alainay aty ndry. Hiantso an'i dadanay? Aa, tsy matahotra indray aho ka. Tsy matahotra indray aho. Tena tsy matahotra? Ie, tsy matahotra indray aho. Ary vao aloha ilay kiraroko e. Adiny zato koa ve rangahy? Sarotra be ny mamoha tiako. Zay kay. Ao, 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 ao. Ah, vao kely ty. Dia tsy hiantso an'i dadanay indray izany madama? Za tsy matahotra ka. Ka ho antsoiko indray izy izany? Ah, ok izao. Ok izao fa tsy matahotra indray aho. Ao amin'izay va tsy. Dia ahoana anefa raha mbola miodiodieo ilay olona ka? Fa inona ihany e? Tsy efa hoe tsy matahotra ve? Tsisy maninona ndry izany eo. Fa ahoana akia? Fa iza akia nanatitra an'ity taratasy ity tamin-dry? Humm. Olona tsy fantatro no nanatitra an'iny teo. Fa inona aloha ny ao anatin'iny e? Dia sanatria ve akia misy mitady hanao sangy ratsy amintsika? Ndry koa anie akia tsy mety miteny anah hoe inona ny ao e! Misy mitady haka an-keriny akia mody kely a! Izay no voasoratra ao. An! Fa iza koa nefa ny hakana azy io e? Hum? Tsy haiko akia. Fa izay vao soratra hoe mitandrema. Dia mety tena marina ve izao izany? Sa sangy ratsin'olona fotsiny? Tena tsy haiko e, tsy haiko intsony akia. Lasa izaho indray no matahotra. Manao ahoana ramose? Manao ahoana? Efa hidry efa ato e? Ie. Mahafinaritra kosa rehefa miasa maraina ohatr'izao ndry a! Tena mety. Zany hoe mazoto miasa be e! Tsara retsy izany fa tohizo a! Mahafinaritra. Fa fa hono hoa ramose? Manao ahoana tompoko? Efa nodiovina tsara ny birao Madame Nancy ao? Eny tompoko. Ary tsy azoko hoe inona ilay mampivorivory maraina. Rehefa vita izay atao dia samy miparitaka fa tsy manangana secte eto. Indrindra ianao Ranjato a! Maninona ako e? Alao mba tsy ianao indray no mampiana-dratsy an'ilay ankizy vaovao. Ny asa atao. Raha hariva ny fodiana. Ohatran'ny hafahafa mihitsy anie iny vadin'i madama iny e. Fa ahoana ozy ndry? Iny le hitendry e, iny le vadiny. Hay ve izy izany tendry e? Fa ny problème mizesta any tsy any teny ireny. Fa ahoana? Fa angaha tsy ireny ny patron azy? Ah, ireny ny atao hoe velomim-behivavy manao jombilo. Azon-dry? Hay ve? Aza mino an'ireny izany fa ny ataon-dry ihany atao. Azon-dry izany e? Dia ataovy tsara fotsiny ny asa fa mahafinaritra. Izany e? Eny tompoko. Ndry. Fa naninona ity tongotra mandringa ohatran'io? Zao e. Ary fa angaha nareo tsy marary indray? Toa mandehandeha eran'ny tanàna matanjaka be. Marary fa tsy maintsy mitsangana retsy e! Iza ary ny hanome ahy ao? Ndry nge hatramin'izay nipetrahan-dry teny Monsieur Robson izay, tsy mba nandefa vola na ny ariary aza. Hum! Tena efa adinondry mihitsy hoe misy renin-dry aty a! Hum! Tsisy an'izany re ry Neny a! Raha nandray karama aho an, dia fantako foana ny atao anao, fa mbola tsy nandray aho dia inona ary ny ataoko eo e? Za tsy mila an'izay karaman-dry. Tsy mila karama aho fa ny vola tany amin'i Monsieur Robson aiza? Aza dia maniry loza re fa inona koa ary ity ataonareo ity a! Mody ô! Ah! Monsieur Robson manahoana tompoko? Manahoana ianao? Ie. Manahoana ianao izany tsy salama izany? Eh! Izao e! Izao. Ary tsy tsy mba niteny an'izany tamiko an! Tena mbola tsy tsy en forme mihitsy fa izany hoe tsy maintsy mitsangana. Ah, Vao miresaka aminy eo mihitsy aho hoe mivatsy ity lany. Ato an-trano tsisy n'inon'inona intsony. Eh, iza moa ny hanome an'io fa dia tsy maintsy mitsangana aho e. Oka ka, makà mihitsy ianao aloha aina e. Fa zao an, raha misy ilainao dia teneno amin'i Tsiory dia aterina aty. Hay! Hay! Dia misaotra indrindra fa sahirana ianao marina. Fa le zanako wa Monsieur Robson tena mampalahelo ahy mihitsy. Fa maninona indray? Ny vonoin'le stick satana ange e! Io mandringa ohatran'ireny iny ireny tonga teo. Fa naninona ny vonoiny? He! Ka tsy mety hiaraka aminy intsony e! Tonga dia novonoiny. Ary mba tena tsy mety fay mihitsy le bandy iny an! Hum! Zany ka! Ça va ndry? Ohatran'ny malemilemy be izany ny fahitako anao. Reradreraka kely fotsiny aho fa tsy maninona. Zany ve? Mena aloha raha mody mankany e. Aleo fa ateriko. Izay mihitsy angamba aloha no atao. Anosy, hamatsaka ambany kely aloha za. Fa ahoana? Ah, rehefa voazavaiko. Voary. Fa ahoana izao? Izao izy izao ka. Tsy azoko. Inona ilay tsy azonao e? Tena marina an. Tsy natao hiaraka mihitsy isika ry parany an. Sady izao koa vao tena tsapako fa ka za tsy tena tia anao. Tsy aleo ve tsika isanao mba miresaka kely aloha? Tsara ianao ka. Fa inona ny ratsy nataoko anao e? Za le tia anao e. Zao aloha an, tsy mitovy mihitsy ny monde-tsika. Dia maninona? Ka samia miaina ny fiainany. Ka na tia anay ianao, dia misaotra betsaka fa za tsy tia anao. Voary ah. Aleo mba miresaka vetivety aloha tsika sy ianao, azafady. Aleo lesy zay mba hiresaka vetivety aloha. Za ary miala tsiny, miala tsiny aminao fa nanelingelina sy nanimba fiainanao fotsiny hatramin'izay. Voary ah. Tena tsy fay mihitsy mantsy ialahy ty a! Fa inona no tena tadiavin'lah? Azafady ramose, tena tsisy azoko mihitsy izany. Hita hoa, fa misy inona kosa? Ny vonoin'lah tsy io re! Zao izy zao io folaka. Tena tsy nikasi-tanan'olona izany aho a! Aza mba mifanendrikendrika. Eny e! Fantatr'lah fa tsy maintsy handà. Fa mampitandrina an'lah a! Fa nataonao inona indray tsy ovy izany? Chérie a! Za re anie mba gaga e! Dia avy any an-trano iny za a, dia tonga dia naka an-dry. F'inona anefa no tena marary an-dry e? Tena marary be ny lohako. Tena tsy zakako mihitsy. Zany e? Ary hoe mety zany e? Ie. Ay! Ka ny anao koa ange be loatra le zavatra iasana saina piso e! Enjehan'ny lohanao daholo ity retraretra ity. Aiza no tsy ohatr'izao? Ay! Eo, eo. Nanao ahoana? Tsy vao vita fa eto aloha e. Aa, rehefa tena tsy eto ndao hody ka. Be kiry io ihany no mahavoa anareo. Dia atao ahoana daholo nefa ny asa ato? Ndao aloha eo ka. Ranjato hanenina fotsiny eo. Sady omeo andraikitra mihitsy rangahy fa ohatran'ny loza mampiresaka mpiasa fotsiny hatrary atoa hatrary. Vao eo vao eo izao ny tazako teo izy sy ilay voatavo tsy mifandraka iny. Tsy haiko izay bitsibitsihany ao an-tohatra ao. Asaivo mankaty ary aloha Njato e. Asaivo mankaty izy afarako sy ametrapetrahako ny asa eto. Ok zany. Tonga dia miomàna ianao fa miverina eo tonga dia raisina fotsiny ianao. Zay. Ah ramose, nga sisa tsy ao? Sisa? Ie. Tsy ao izy. Lasa nirahana any an-tsena any. Fa ahoana? Rety. Misy resaka asa izay nifampiresahanay dia izay no saika anontaniako azy tao. Sisa ange rangahy ty ka mpiasa ao aminay io. Zay ny patron, zay ny mpampiasa, zay no tokony hitady mpiasa. Efa nampahafantariny anah zany efa hoe mpiasa izy fa raha tsy zany ve izy ho dongadonga kely ohatran'iny e. Fantany ianao fa patron matoa ohatran'iny, patron zay. Fa efa niresahany anareo ve momba anah hoa? Fa inona no tadiavin'lah nefany? Gardien. Fa mbola tsy niresahany anareo mihitsy ve zany e? Hoe za deuxième dan amin'ny karate. Grand maître amina kung fu. Champion du monde amin'ny fanjonoana. Ohatran'ny mafy be aloha nareo fa mbola tsy mitovy an'ilay alika io. Sady efa misy alika gardien ao ko atao inona koa nareo? Tsara ndrono indray e. Na mitovitovy endrika ary nareo ry lahy, araha ihany ny ilainay fa tsy roa zany rangahy. Zay no tena marina e. Dia mila sa tsy mila? Tena tsy mila madame Nancy hoa tsy mila. Ary raha tsy inona moa le le miakanjokanjo ohatran'ny sécurité? Efa hoe tsy mila lesy a! Sa ho atao teny frantsay koa? Le anona ndray ary le ohatran'le miaramiaraka amin'ny tôbile le ohatran'ny manao cos costard le ohatran'ny mamova fa varavara kidoro. Ah, cadre corps, ah, barre d'accord. Eza izy miteny azy ara tsy hain'lah. Garde Dia ho corps. ataon'lah le asany. Efa tsy mila hoa. Zany efa garde corps-n'i madame Nancy. Azon'lah zany? Za miandry azy eo. Garde corps, hay. Ty kosa mba ilainareo mpiambina. Mitovy ihany ange ity izany e. Fa efa hoe tsy mila dia tsy mila. Fa misy inona akia? Aa, tsisy n'inona ka. Tsisy n'inon'inona? Ohatran'ny lasalasa saina be izany ry nge! Dia hoe tsisy n'inon'inona hoa. Hay! Allô? Tendry a! Tena misy zavatra hafahafa mihitsy ato. Eny hoa! Nisy nanome taratasy Mélodie a! Dia mampitandrina hono hoe hisy haka ilay zaza. Eny! Hum, iza ny haka ny zanakao eo e? Hum, fa sao dia mba ianao ary no naniraka olona haka an'iny? Izany e! Ka tena mahatahotra be mihitsy manko izy ato. Ny tena atahorako anie ry Tendry dia izao e! Sao dia lasa hitsoaka any amin'ny mamany any indray io. Ka tena matahotra be mihitsy izy ato. Hay! Humm. Eny ary e. Izay izany e. E, ok ary. Eo. Misaotra betsaka lesy Stefa. Misaotra betsaka amin'ny fanampiana. Tsisy fisaorana akia. Inona moa mampinamana e? Fa saika hanontany an-dry fotsiny aho hoe fa inona moa izany ny anton'ireny zavatra ireny? Mbola ho fantatrao ihany. Misy inona? Fa za lesy tsy araka ny parents intsony aho. Fa maninona? Misy problème nga nareo? Aa izay fotsiny ka. Fa misy zavatra mba hiangaviako anao. Hoe ahoana akia? Izao an. Raha manontany anao parany dia dia mba tenenao izy hoe miaraka isika. Raha tsy mampaninona anao a! Aleo fa fa resahako Miranto. Eny. Izay sy Miranto nefa tsy miaraka intsony. Efa nisaraka izay. Hay ve e! Lasan'ny Styx. Namana ihany ny mamadika e. Hum. Ary sao dia mba misy antony avy aminao kosa ary? Ahoana? Nanao ahoana ny tany? Ee, zao, Jiosy, verina amin'ny tany. Nody aty amin'ny tany niaviana ihany. Inona moa? Oay le ty. Fa nga tsy tafiditra? Filet ary ve sao dia mbola reglena amin'ny tournevis indray ny ao an-tsain'lah ao? Tafiditra ve ho hitan'lah eto amin'izao ora izao? Omano ny haran-jono izahay hisolo akanjo rehefa avy eo dia mandeha manjono tsika. Shh! Ok aloha e! Dia ahoana izany ny paika vaovao e? Aha! Ah, leo ah. Leo! Leo an'ity afera lahy tsy mety mipoaka ity. Tsy hita ihany izay laoniny fa ohatran'ny difotra hatramin'izay tsy difotra. Vadin'ny lahy lasa ny zokin'ny lahy. Ny ray aman-drenin'ny lahy efa lasa korazana. Inona intsony izany ny amin'ny lahy? Tsisy antenaina intsony, tsy aleoko mionona. Shh! Vola be an'lah aman'eto, tsy avelan'lah kitihana na ariary ary. Hoe mba hividianana bisikileta hoa ivony entiny miasa. Shh! Shh! Nareo koa ne, mahandrasa kely hoa fa ho ampiasaintsika foana io. Neny le ty lesy mahandrasa kely mahandrasa kely ohatry ny ohatry ny miandry ny fiavian'ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra mihitsy ny mahandrasa kelin'ny lahy. Efa hatramin'ny nisian'ny evanjely nefa ho avy eny amin'ny teo amin'ny rahon'ny lanitra ny Tompo mandrak'ity ny androany mandrak'ity ny androany. Moa va tsy ohatr'izany ny an'ny lahy mahandrasa kely. Zao ve lesa velom-bady aman-janaka? Dororo! Inona anefa ny idiran'lah amin'izany e? Ho hitantsika eo moa. Ho hitantsika eo raha ho tamanao amin'lahy iny. Mifafa ny koa an'lahy ialahy. Anah zany fa tsy an'lahy. Sipa mate nge le tiany e. Tsisy idiran'lahy rangaha zany a! Fiainan'lahy atao tsara. Fa ialahy aloha mbola any andro. Ho trasako amin'ny marary an'lahy ialahy. Tena marina. Tonga lesy dia lazao fotsiny hoe inona no tena problème amin'la amin'le izy e. Miranto a! Tsotra. Vereo cotine izy a, dia avy eo alaivo vady. Fa tsy ialahy mihitsy kosa aloha ny handidy anah amin'ny fiainako e. Fa zao fotsiny ny hafarako an'lah. Tandremo lah ka misy zavatra mahavoa an'lah ny kila vonjy. Tsisy. Zany ila vonjy amin'lah? Ie. Zany hoe elah zany mety hamosavy an a! Raha zay filazan'lah azy zay. Tsy fantatro zany ka. Tsy fantatra lesy ny avoakan'ny ampitso. Tsisy mahalala ny ampitso tsika. Vita ny tenin'lah. Mahazo mandeha amin'izay elah. Papa, mila miresaka kely aminao aho. Resaka inona ry ty e? Nga tsy azo atao any an-trano izany? Tsy afaka miandry ka, fa inona ny zavatra nifanarahanareo sy Voary? Nifanarahanay sy Voary? Inona nifanarahanay moa? Tsy haiko, hatramin'izay nivoahako ny violon izay manina izy no lasa tsy tia anah intsony? Tsy hitako anie lesy ilazana an'lah amin'izany hoe maninona re izy ny anontanian'lah? Tsisy fantatro izany. Ka efa nanontany an'azy aho fa ohatran'ny tsy nahazo valiny ko. Izy ary izany tsy manana valy amin'lah. F'inona no anontanian'lah an'izany amiko? Fa tena tsisy idiranareo izany izao zavatra izao? Tsy azoko mihitsy ialahy lesy. Inona izany no tokony hidirako amin'izany hozy ialahy moa? Izay ka. Ary sao dia mba tokony hanatona mpitsabo ihany ary ianao ity? Hum. Ok aloha amin'izao ka. Aleo fa maka aina fotsiny. Hum. Zany ataoko an. Io milalilalao aretina io ihany ange mahavoa e. Ty fanafodinao. Merci. Tena sûr ianao hoe tsy maninona? Vetivety. Ah, tsy maninona aho. Ah, merci. Za nefa zao saika hiteny anao hoe mba ndeha hody kely aho aloha fa tsy efa elaela ihany zay sao dia mitady koa ny any an-tanàna. Ndana ary ianao raha ndeha hody e. Fa ianao tsy maninona? Ianao koa nge ohatra mampiasa saina be anah zany mody hoe tsy maninona nefa toa maninona ihany e. Humm, tsy maninona. I Sisa! Aiza indray ary ilay ankizinao ty? Sisa! Ahoana tompoko? Niantso anah ramose? Fa misy lehilahy be feo firy ato no anontanianao hoe za no niantso anao na tsy za? Ah, tsisy ka. Ramose ihany. Bon, andeha zako fa hanafatra kely anao aho mba araho maso tsara madame io. Eny tompoko. Tsy tiako hoe miverina eto aho dia torana mitsingatitra eo indray fa ianao laozanao misalaoinsa fotsiny any ambadika any. Voaray ramose. Dia mba ataovy tsara ny raharaha rehetra. Ary hono hoa? Mhm. Tsisy olona nitady teo? Ohatrany tsy ary nisy fa le ramose saika hanao gardien izay no tonga teo ka. Gardien? Eny tompoko. Fa iza no mitady gardien? Tsisy ka, tsisy. Ko gardien ahoana? Sao dia olona diso adiresy koa ary izany. Sady tsika tsy mila an'izany gardien izany e. Ataontsika inona izany? Ianao ihany dia mahavita an'izany sa tsy mahavita? Mahavita ka. Vita Hein? Ataoko hoe tsy mahavita mantsy. Dia hosoloiko rehefa tsy mahavita. Vitako ka. Ireto ario any amin'ny anona any. Merci. Afaka adiny efatra omena an'ity fanafody ity indray. Hmm? Raha mafana be izy mba kopakopahana, anesorana lamba sy ohatr'izany, anontanintaniana sao dia mila rano. Zay fa fampiantsoantso eo ihany kia. Hmm? Fa maninona indray ndry e? Voary fa maninona ianao? An? Tsy mahazo aina fa hafahafa be izany. Fa ahoana? Neny a. Ahoana? Bevoka indray angambany an. An? Tena izany ve? Dia ahoana indray ny atao amin'izany voary e? Manahoana anefa aloha ny mombamomba anareo sy parany e? An? Tsy mahazo aina mihitsy aho ka. Zary neny tsy araka ny parany intsony. Ahoana tsara hoe ry voary e?